Izay ny mahakasika ny fisoratam-panambadiana dia arabaina zany ireo rehetra natontozay izay tamin'ity androandroany ity fa ankoatra ny sekolim-panjakana kosa dia efa saika namonjy ny lakilasy avokoa ireo sekoly tsy miankina ny fanjakana nanomboka ny fiandohany ity herinandro ity maro amin'ireo ray aman-dreny ny mpianatra no misedra olana amin'ny alafi ny kojakoja ilaina amin'ny fampidirana mpianatra raha tsy ilaza fa tsy ny aron'akanjo na ny table manokana dia maro ihany koa ny sekoly no mametraka fepetra manokana ho amin'izy ireny raha ny hita eny an-tsena eny nefa dia nahitana fiakarana ihany koa ny fanjairana ny vidin'ny lamba ao anatin'ny fanatanterahana ireny aron'akanjo ireny isan'ny mampiavaka ny mpianatra sy ny sekoly tsirairay ny aron'akanjo ataon'ny mpianatra na ny table izany fampitovianareo mpianatra ihany koa ny tena antom-pisiny nanomboka ny volana aogostra dia efa maro ireo ray aman-dreny no niomana sy ny safidy ny nampanjaitra table teny an-tsena ho an'ireo zanany manodidina ny 5,000,000 no anjairan'ny mpanjaitra table ny iray ka ireo mpampanjaitra no miantoka lamba sy ny kojakoja tahaka ny soavolam-panjaitra eto amin'ny petite vitesse dia efa manana komandy hatramin'ny fidiran'ny mpianatra amin'ny 3 Oktobra izao ny tenany eny isan'andro kosa no table vitany tamin'ny volana ambony dia efa tonga ny olona satria miomana mialoha zany ny olona e zay afaka nanana moyen pour zava ho azy dia efa tonga mialoha mihitsy mahavita enina isan'andro eo zao zay de ohatra ny anay zao dia ny olona daholo miantoka ny fitaovana rehetra na bokotra zafa zay dia manjaitra fotsiny 25,000 zany na kely na lehibe na misy vanditra na tsisy ohatra hoe ohatra nytoy zao somary misy tilitila kely a dia nefa nampitoviana dolodolo na lehibebe na kelikely zany dia mitovy raha tsy tena hoe somary complique be angah izy dia izay mihoatra kely akoatra ny fanjairana table dia isan'ny manatanteraka ny asa madinika amin'ny fanjairana ny eto amin'ny petite vitesse eo ny fanoloana fermeture fanapetahana bokotra sy ireo maro hafa manjaitra akanjo mianjaika ihany koa ny atao soavolam-panjaitra eto amin'ny petite vitesse